Mandry tsy lavoloha indray ny vahoaka ao anatin'ny fokontany tsararana ambany tato ato, manoloana ny tsy fandriam-pahalemana izay niseho teto Mahajanga. Maro ireo olon-dratsy tratra ka samy milaza avokoa fa avy ao amin'ny fokontany. Avy ao tamin'ny lahady teo indray nisy vehivavy iray ateo amin'ny terrain-baolina niarany hery Sept rehefa avy namonjy fodiana, avy namonjy lanonana. Mirongo antsilava hatrany ireo olon-dratsy ireo mandritra ny fanendahana izay ataony. Maro ireo anton-javatra mahatonga izao tsy fandriam-pahalemana izao, hoy ny fokontany ao an-toerana. Le fandriam-pahalemana aty aminay zany vokatra amin'ny tsy fisiny herinaratra zany aty aminay. Izy moa zany efa nangatana tany amin'ny tompony andraikitra ny commune hoe mba asiana jiro aty aminay, fa vokatra avy amin'io zany mahatonga an'le jola zany mahazofana be aty amin'ny quartier-ny aty satria maizina zany ity quartier-ny aty zany lasa zone roa zany aty aminay zany. Be zany mponina mitarina aty aminay. Raha angamba raha ohatra misy fisiny herinaratra mba miamena kely angamba ny roa asan'ny jola zany. Ary roa asan'ny jola reo misy fitaovana marandrana ao anatin'ny anandesiny zareo zany. Dia tamin'lahy zao vao nisy niendan-dreo zany vehivavy avy namonjy baolina nandalo amin'ny terrain teo dia niravan'ireo lasandreo findain'ilay vehivavy zany. Efa tamin'ny taona 420 no nisy jiro farany tao amin'ny fokontany tsararana ambany. Efa maro ireo fitarainana sy fangatahana izay nalefa tany amin'ireo tompona andraikitra, nefa izao mbola tsy nahitam-balina izao. Nanambara ihany koa ny fokontany fa tsy ampy ireo isan'ny mpitandro filaminana miasa ao amin'ity toerana ity na dia efa misy azy izany.